Ie, ho anà raha-tody zao zay mpiompy kisoa aty amina Montana fa faritra Soavinandriana Ampary zany a, le fiompiana kisoa de tena mba miezaka ny manaraka teknika de ny mampiasa provandy manaraka formule sy mba manara-penitra. Teo ho eo amin'ny 7 volana, 7 volana sy tapany ny farany tena ela eo nikôtikôtiko tamin'ireo de efa zao ny halehibeany, satria ny sakafo a de efa tena miova tsy tahaka ny taloha, satria efa mba nisy ny formation zay natao zay nitohanan'ny fihariana ihany koa moa zany a. Zao izy le efa hoe matavy, efa kamo izy zany hoe mitsangana zany, satria efa mavesatra de tsy te hitsangana zany fa de mikisikisina fotsiny io fa tsy mitsangana firy zany. Volana jolay tsika zao a de efa manomanomana sakafo kisoa eo amin'ny 4 tonnes eo, satria kisoa eo amin'ny 18 eo ny eritreretiko ampidirina zany atao amin'ny volana oktobra eo. Ny fividiananay zana-kisoa moa tsy lavitra e, de ty Ampary ihany rehefa fotoana hoe ampiditra indray. Ny fotoana nazahoanay an'le vola famatsiana moa za teo amin'ny fihariana moa de tamin'ny décembre 2020. Raha ny famerenana ny vola indray moa de efa vita tamin'ny volana décembre 2021. Ny fiompiana kisoa moa iny zany a de tena mitohy foana satria nazahoana tombony indroa fa manana kisoa amin'ny maraina de amin'ny hariva, de rehefa mba amin'ny 9 de ezahana ho amin'ny 9 foana, fa raha vao miovaova de marary ny kibo kisoa. De mba ohatra hoe amin'ny 5 indray zany no mahazatra anay rehefa amin'ny hariva, de ezahana ho amin'ny 5. De ny sakafo moa zany no hoan'ny kisoa anankiray le lehibe izy a de manodidididina ny eo amin'ny 3 kilos isaky ny kisoa eo, zany hoe zaraina roa fotsiny zay, hoe ny antsasatsasany amin'ny maraina de ny antsasany amin'ny hariva. Tamin'le fiompiana zay natao a, zay famatsiana azo tamin'ny président Rajoelina, de tena nisy tombony betsaka teo amin'ny fiainan-tokantranonay telo mianaka kely, satria hatramin'izay zay de tia ny tranonay, fa rehefa nahazo tombony tamin'le fiompiana zahay, na afaka nividy trano tao Analavory ny fianakaviana kely Ratojo. Isaorana be dia be président Andry Rajoelina zay manohana indrindra indrindra ny tantsaha ny amin'ny fihariana. Mankasitraka, tahin'Andriamanitra ianao sy ny ankohonanao ary ho lava eo amin'ny fitondrana sy eo amin'ny fanapahana. Mankasitraka tompoko.